Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 9 martsa amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 10 martsa taona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana any an-dranomasina na izany na tsy izany aza, entanina ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpiandriaka mba hitandrina fatratra rehefa ao anaty oram-baratra satria mety hahery ny ranomasina, mety handrivotra ihany koa eny antsefatsefany eny. Any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy ihany koa dia mety misy alin-drano manodidina ny 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra ka entanina ny mpanjono madinika mba hitandrina ao anatin'izay. Ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anoram-baratra, mety ho betsaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratra, andrahona mahalana any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra sasany. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny alina. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra, hahatratra 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona Mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy avaratra ny alina ka manodidina eo amin'ny 10 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4.3 hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny alina sy ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa amin'ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra.